Rivodoza Ande ahina ho voakasiky ny tafiotra ny distrika rehetra amin'ny faritra atsimo Andrefanosy. Lalam-pirenena fahatelo mampitohy an'Antananarivo sy Antsorobe ny fandrimona nanamboatra ny mpitatitra sy ny mponina rehefa tsy nandray andraikitra ny fanjakana. Tsy fandrim-pahalemana eto amin'ny firenena, tsy voafehy, mirongatra. Ny hena amin'ny famokarana eto Madagasikara, hoy ny banky iraisam-pirenena. Ny apatelo ny asa famokarana atao amin'ny mpiasa aty amin'ny tapany atsimon'ny Sahara no an'ny sisa atao amin'ny mpiasa malagasy iray. Raha ny fanadihadinana avoaka amin'ny banky iraisam-pirenena ihany. Tsy ampiny eo amin'ny lafin'ny famokarana, hoy ny mpahay toe-karena Fidèle Randry. Mitombina ny fihenan'ny famokarana eto amintsika rehefa tsy mahavita mampiaina amin'ny fahantrana isika. Izany hoe tsy mahavita miariary hena fobe ho amin'ny malagasy. Mampitombo ny vola miditra amin'ny isam-batan'olona sy ahafahany manatsara ny fiainany ary mampitombo ny ari-karena fobe ny fiariana. Tsy mahavita manala ny elanelana misy eo amin'ny mahantra sy manana nefa ny fiariana ho hiatrano ny fanamafisana. Rehefa mirongatra ny fahantrana, miteraka fikorotanana betsaka eo amin'ny lafiny ekonomika sy sosialy ary ny lafiny maro samihafa eto amin'ny firenena izany. Anjara ny fanjakana noho izany no mametraka ny rindran-damina amin'ny fitsinjarana ny loharam-piariana ho an'ny isam-batan'olona. Misy fiatsarano ny ekonomia zany raha navoaka amin'ny Banque mondiale zany dia hoe mihatsara satria rehefa refesina zany ny ataontsika hoe fiariana arena voabe dia hoe nisy fiakaran'le izy zany fa ny zavatra ny tsindriana koa dia hoe mbola tsy ampy zany, mbola tsy ampy ahafahana manena ny elanelana eo amin'ny mahantra sy manana, zany hoe le inégalité zany. Dia iny zavatra iny avoaka misy tsy milamina tsara zany ny resaka fitsinjarana ny ressources zany, redistribution, mécanisme de redistribution. Zany hoe misy miasa zany eto dia mahazo be, dia misy miasa koa fa mahazo kely. Dia iny moa ny ilaina ny fanjakana mandamina an'iny zay mahoatra ny hoe izy no lehibe indrindra eto amin'ny firenena e. Fiariana arena tsy mahavita manena ny elanelana eo amin'ny mahantra sy ny manana dia vao maika aran'izany mampirongatra ataontsika hoe ny fahantrana. Dia rehefa mirongatra le fahantrana dia mety hiteraka tension io na ekonomika na sosial na rehetrarehetra. Dia maro lafy ny fahantrana eto Madagasikara fa tsy ara-bola ihany. Raha ho an'ny ara-bola, tsy manome lanja ny fomba miaro fobe ny findramam-bola amin'ireo mpamatsy vola. Ny fahefa vidin'ny malagasy amin'ny ankapobeny no latsaka ambany dia ambany. Tsy vitantsika amin'ny mamaly ny filana fototra. Tokony hiteraka asa ho an'ny isam-batan'olona ny findramam-bola atao amin'ny fanjakana amin'ireo mpamatsy vola, indrindra raha eo amin'ny lafin'ny toe-karena. Ny asa ataon'ny isam-batan'olona ny mampidi-bola ary ny vola miditra amin'izany no mampiakatra ny fahefa vidiny. Ny fanjifana no mampitombo ny vola miditra ho an'ny mpamokatra, ka rehefa mahazo tombony ny mpamokatra, afaka mandrotsaka ny anjara birikiny ao amin'ny kitapo-bola-mpanjakana. Rehefa mitombo ny famokarana, dia izay no atao hoe miary arena fobe. Amin'ny alalan'ny tombony azo amin'ny famokarana no ahafahana mamerina tsikelikely ny vola indramina teo amin'ireo mpamatsy vola ho hiatrano ny fanamafisana. Mitombo ny famokarana iny dia iny no atao hoe miary arena fobe zany. Mamokatra izy dia mamokatra dia mitombo miara-mitombo zany le mpanjifa sy le mpamokatra. Ohatran'izay atao hoe fiariana arena fobe, zay zany le zavatra. Mahavaly an'izay zavatra zay ve le zava-misy amin'izao? Hoe mampiasa volontsika, ty le fampiasam-bola, efa napidi-bola ve io zavatra io aloha? Sy efa namorona asa. Rehefa mahavita an'izay izy firy le asan'ny foroniny, manao ahoana ny tombom-batra mety azony amin'io ankoatran'le asa foroniny. Eo amin'izay tsika zany mijery ty ny maskarena, ty ny vola mivoaka, misy tombony ve le izy satria rehefa tsy misy tombony dia faty antoka nge zany mindrana volontsika nefa tsy ho voaverina zany satria amin'ny alalan'iny tombony iny no ahafahana mamerina ne. Sy ilay vola miditra, rehefa tsy mahavita mamidi-bola sy mahavita manome tombony le izy vesatra zany iny ho an'ny toe-karena sy ho an'ny voaka ray. Mila fandraisana fanapahan-kevitra entitra sy matotra avy amin'ny fanjakana ny lafin'ny ara-toe-karena eto amintsika. Ny fanjakana no tokony manatsara ny tontolo-piariana, ny fijerenany zavatra tena misy eny amin'ny fiarahamonina no ahafahana mamaly izany ho hiatrany ity mpahay toe-karena ity.
Laharam-pamena ho an'i Madagasikara ny fandresena ny tsy fanjari-tsakafo na dia efa naomby aza ny paikady adina amin'izany tao anatin'ny 5 taona lasa, hoy ny Prime Ministre lehibe ny gouvernemanta. Rary ny izany tanjona apetraka izany hoy Serge Zavamaova satria ny famokisana ny malagasy isa no asa ataony ity fitondrana mijoro ankehitriny ity, fa tsy misy ny tena fanomezana fampivoarana mpaka ho an'ny isam-batan'olona sy ny isa-tokantrano, hoy ny fanazavany. Miariary ny fanabadonana ny malagasy amin'ny alalan'ny serasera satria na samy eto Antananarivo aza tsy mitovy ny fitondrana ny malagasy. Lohany zany ao anatin'ny rano, raha resitsika zao ao anatin'ny ranomasina izy, de lohany zany miletika de miakatra kely, miletika de miakatra kely, de rehefa izy miakatra kely iny atsipy kely ny sakafo aloha zany mba hoe tsy afaty azy eo agakengana kokoa. Zay tsy afaty an'le vahoaka aingana ny sisa ny ataonao fitondrana io fa tsy manana plan hafa amin'ny fanjakana ivelany tsy afaty ny vahoaka malagasy. Zay sisa ny ataony hoe miletika zany le olona de anila aloha zany, de rehefa mipotra ndray ny lohany de amin'iny vonjevonjeny zareo mena sakafo kely, ary fidifidina ny olona mena sakafo. Eto Antananarivo mena sakafo satria matahotra ny Antananarivo izy, fa maninona faritra rehetrarehetra misy an'le olana tsy amenao an'le sakafo, fa maninona mahantra ny Antananarivo tsy ampitovinao mahantra ny Bongolava na mahantra ny Itasy. Za tsy mandeha lavitra sa sao de lazaina ndray manko fa hoe mampiady ny faritra samihafa, fa samy anatin'ny faritany Antananarivo zany zany faritra zany, samy misy mahantra fa maninona ny Antananarivo vonjevonjenao miazakazaka mihitsy anao mikarakara ny sinistre ary aty amin'ny Antananarivo ary toerana lakira ihany, fa maninona ny sinistre sasany misy faty olona misy inona tsy rarahanao, fa nga tsy malagasy ohatranao reo, fa maninona fidifidina ny toerana alehanao. Antananarivo atahoranao zany de Antananarivo ny karakarainao, fa ny any amin'ny faritany zany tsy rarahanao. Zay ne zany le izy hoe atalany zay mino zay mbola mino an'zareo koa, io samy mandray ny andraikiny io hoe tsy mitovy ny traitement samy gasy am'izao fotoana tsy mitovy ny traitement na Antananarivo sy Itasy rehefa tsy mitovy. Tsy diso hevitra ny mpisehatra politika sasany sy ny sendika milaza sy mitady ny fomba ahafana manovany zavamisy izay iainana eto Madagasikara, hoy ny fanehoan-kevitra. Mialentika ny malagasy to fanahinana potehana amin'ny firena politika, fa tsy misy fijerena intsony ny tombontsoa iombonana. Anahirana ny zavamisy raha mbola samy mijanona ho valala be mandry ny rehetra, fa tsy mijoro ho valala be mifo. Tena ilaina ny fampiresahana, hoy ny General Ramakavelo, manoloana ny zavamisy eto amin'ny firenena. Tsisy vahaolana fa tsy ny fifanantonana, tsy fifampiresahana tompoko, tsy ny famononana ny fampiororona ny vahaolana, fa ny fampiresahana sy ny fanantonana. Zay ihany ny fantako. Raha misy mahita ankoatran'izay moa dia arahabasoa arahabatsara fa mitraikefampiainana teo amina mbola am-perinasany ny resahako itenenako an'izany satria nahitana vokatra tsara sy mahasoa teto amin'ny firenena ny fifanarahana raika amin'ny 3 oktobra raika amin'ny 7 afaka miteny zany satria zavatra isy tsy azony fafana tantara zany, na izy amankahala na izy tsy tia de tsy azo fafana. Ka livre ahoana le fomba tsy maintsy misy mpanelanelany, na izy io mpanelanelany io na izy io mpanelanelany io, fa ny zavatra fantatro arsahako ny miteny azy de tsotra, ny mpanelanelana tsy maintsy malagasy, fa za mitady mpanelanelana vahiny fa zareo nataony sadeka mbola misy tarazy foana hatramin'izao. Nanao tsika malagasy ny teo amin'ny hôtel Panorama ny lamina, zay ny ataoko hoe malagasy ihany ny mpanelanelana, za tsy mila vahiny ho mpanelanelana eto Madagasikara. Zay fifandraisantsika amin'ny firenena-kafa nivelany tsy mampanina, fa ny mpanelanelana hitady vahaolana tompoko tsy maintsy tsika samy malagasy ihany mitady azy, aza mitady olona avy any ivelany zany. Zay ihany ny fantako, ny tantara ny mipetraka. Laharana voalohany amin'ny fahantrana maneran-tany Madagasikara tamin'ny taona 2024, araka ny tatitra navoaka ny gazety Watson ity. Ny raika amin'ny 20% ny vahoaka malagasy no fadiranovana, hoy kosa ny banky iraisam-pirenena izay nanamafy fa ampany indrindra ny arikarena fahobe na ny PIB ny Madagasikara, izay 7,900 dolara amerikana izany ho an'ny malagasy, 8,720 kosa ho an'ny Sudan, ary 7,770 kosa ho an'ny Yemen. Maneho ireo tarehimarika rehetra ireo fa miemitra ny fiainan'ny malagasy ary azo tsapahitana izany fa tsy tarehimarika fe tarehimarika fotsiny.
vita tamin'ity herinandro ity ny fandinian'ny tahirim-bola iraisam-pirenena ny tapany voalohany amin'ny fifanarahana findramam-bola tafiditra amin'ny fonds élargi de crédit na ny FEC sy ny facilité pour la résilience et la durabilité na ny FRD. Raha nandinika ny antota taratasy ny Madagasikara ny FMI dia nametraka mazava fa tsy mahafa-po tamin'ny ankapobeny na dia misy aza ireo asana tao. Niroso tamin'ny fametrahana fepetra ireo mpamatsy vola any Madagasikara satria misy ny tsy fampitokisana eo amin'ny fitondrana sy ireo mpamatsy vola hoy Zafimahova Serge izay nanipika fa mifanipaka ny filazana nataon'ny ministry ny fitantanam-bola sy ny tatitra navoaka ny FMI momba ny fahazahoana ny vola 100 tapitrisa $. Vakiko le izy. Les résultats du programme à fin juin 2024 ont été globalement jugés mitigés, soulignant la nécessité de maintenir une forte appropriation politique pour soutenir la mise en œuvre du programme. De ohatran'izao zany le izy, raha sekoly zany tsika, nanala-baka zany zareo, de mandalo délibération zareo fa tsy mba de tsy afaka baka izy aloha zany izy, tsy afaka zany izy fa tsy nahazo 10 de moyenne mihoatra zany izy, fa ty ambany zany de mandalo délibération. De zay le hoe mitigé, tsy nahafa-po fa afahana ihany zany satria efa mba nisy ezaka kely ihany zany to, na de tsy nahafa-po ary. Tsy zany tenen'le terme mitigé fa ny FMI. Zay aloha, tsy fa nalavitra be zany amin'ny zavatra nosoratan'le ministre ny finance de tohizina indray le izy hoe mety tsara ho izy le mécanisme automatique d'ajustement des prix. Le FMI zany tena io mety io izy fa na de zany aloha izy satria io izy manampy atsika i-contenir ny risque budgétaire ary mame espace vaovao ahafahany investissement public roso sy ny resaka social. Tiany zareo tenenina zany hoe ny économie atsika zany aloha mbola ny secteur public mitarika azy ny investissement public fa mbola tsy ny investissement direct étranger. Hoe mbola anisan'ny goavana amin'izao fotoan'izao zany ny investissement public raha hoe olo mazany io de rehefa avy eo milaza koa izy mazava hoe mila atao foana ho izy ahafahantsika manao mobilisation na recette interne. Io zany le fidiram-bola ty anatiny zany fa tandremo izy momba ny jirama mila atao tsara koa arahana tsara ny plan de redressement ny jirama. Le plan de redressement nefa afenina amin'ny vahoaka, afenina amintsika zany. Inona tsara zany io plan de redressement io anaty détail. Ity mpandinika toe-karena ity fa misy ny zavatra tsy mazava fepetra apetraky ny FMI sy ny banky iraisam-pirenena amin'ny fampiodinana ny toe-karena eto amintsika. Isan'izany ny fampiakarana ny vidim-bola any amin'ny banky tsotra mpampindram-bola raha ny fanazavana hatrany. Tiany tena loza. Ny FMI zany miteny hoe ampiakarana ny taux directeur amin'ny banque centrale. Rehefa miakatra ny taux directeur amin'ny banque centrale, miakatra koa zany vidim-bola any amin'ny banque primaire. Zany hoe eo le resahako hoe tsy mazava. Tsy mazava le izy satria afa ny tantarain'ny banque mondiale roa andro lasa zay, afa ny tantarain'ny FMI. Ohatrany hoe olona ray sady manitsaka accélérateur manitsaka frein. Ahoana moa ny afahanao relancer ny économie gasy ny opérateur gasy nefa kofony. Raha ampiakarinao taux directeur amin'ny banque centrale de miakatra koa zany ny vidim-bola. Rehefa mindram-bola zany anao de miakatra le vola indraminao. De ahoana ny afahan'le gasy zany mivelona ao anatin'izay. Satria ny dikan'izay dissuadena ane zany ny olona tsy hanao emprunt. Zay ny dikany fiakaran'ny taux directeur amin'ny banque centrale. Ny baiko midina zany zao efa mianjera hoe ampiakarinareo io. Satria dikan'izay zany ny inflation mafy be zany eto Madagasikara. Ary ny zavatra tsy voateny mety koa zany tsika manao création monétaire tsy misy contrepartie na hoe mamoaka planche à billets zany, manao planche à billets zany fitondrana satria zay mahatonga l'inflation miakatra be koa. Fa ny FMI tsy miteny hoe manao planche à billets izy, fa mino fa anatin'le détail ihany zao mety misy hoe manao planche à billets zareo. Zay en tout cas aloha zany misy ny inflation mafy be, matoa tereny zany banque centrale ampiakatra amin'ny taux directeur.
lasa mibaiko ny fanjakana malagasy ankehitriny mpamatsy volo ho ihany izafy maovaser satria firenena mpitrosy Madagasikara, firenena manan-karena amin'ny lafiny maro, saingy izao no iafarany rehefa ny tsy voafehy ny vitan-tanana. Tsy isy olona ametraka fepetra rehefa fantany fa mpanambola no indram-bola aminy, fa rehefa mahatra sahirany dia ametrahany fepetra maro ho iatrany i Serge Zafy-Mahova. Ny 800 ny vola ampiasain'ny fanjakana malagasy ho fampidony andrarà tokoa manko dia vola indramina avokoa. Mirongatra ny tsy fandriam-pahalemana tsy eto Andrenivohitra ihany fa manerana ny nosy. Ny janoary ohatra, nanamarika ny teto Antananarivo ny fitifirana mpamily iray teny Ambodivono, ny fanafiana ka nahafaty iray mpianakaviana teny Ampamatanana, ny fanafiana nahafaty iray mpianakaviana mpanakalo devizy teny Analakely. Tany amin'ny faritra indray, ny fanafiana namonoana ben'ny tanàna ny Mangataboangy, ny fanafiana sy famonoana ireo mpilatsaka an-tsitrapo koreana tany Marovoay Moraranogary, misesesy ireo tranga samihafa toy ny Fakanankely ny tany Ankazobe, Anjozorobe, Alotra, ary farany teo ny vono mpitondra fivavahana teratany vahiny izay nanakoako maneran-tany. Mahalasa saina tanteraka ny zavamisy hoy ny manambonahitra misotro ronono ny jeneraly Ramakavelo, mampametra pantanina hoy izy ny tena anjara asany mpitandrony filaminana eto amintsika. Anisan'ny tena malasa ny eritreritra amin'ny jeneraly misotro ronono ary rehefa minisitra teo Foloalim-ba dia tena milasa mieritreritra mihitsy aho hoe fa inona moa zany ny tena andraikitra voalohany imasony Foloalim-ba sy ny polisy. Tena mametraka an'izany fanontaniana izany satria mitomboisa manamboninahitra jeneraly. Za mino fa rehefa mitomboisa ny manamboninahitra jeneraly dia tsy maintsy tokony manaraka an'izay koa ny fitombonisanyireo olobe zany hoe maramila eo ambany fahefana. Na tsy lazaina aza dia mino sy manantena mihitsy fa tsy maintsy mitombo. Ary indrindra ny fahitako azy ilay fitondram-panjakana ohatran'ny miahiahy fa misy olona na antokon'olona na sehatra samihafa mety anozongozona ny fitondrana. Ary zay ny tena mahatoka ny fahitako azy ny tena mampitomboisa ny ataontsika hoe na ny laharam-pomilahatra na ny maramila, ny polisy sy ny gendarme dia raha mahita ny fitombony isany. Ka zay ny mahalasa ny eritreritra hoe tsy tokony araka ny ampitombonan'ireo olona ireo ve no tokony hampihena ny tsy fandriam-pahalemana, fanontaniana mipetraka. Sa ireo olona ireo natao hanao inona? Any mahalasa ny eritreritra. Ary zay mihitsy amin'ny ataoko hoe manamboninahitra misotro ronono any tena mahalasa ny eritreritra. Hoe tena manao ny andraikitra tena tokony ho sahaniny ve? Satria resaka fandriam-pahalemana ty. Ireo olona zay everina fa manana andraikitra manokana amin'izany fandriam-pahalemana zany. Ary indrindra mba hisian'ny filaminana sy ny hoe fiarovana ny vahoaka sy ny fananany. Raha tena mandray ny andraikitra napetraka taminy araka ny fianianana nataony ny eo anivon'ny fitandrona ny filaminana dia andro fahalemana ny firenena sy ny vahoaka ato aminy, ho ihany ny jeneraly Ramakavelo. Za zao vao nahita fotsiny hoe tamin'ny gazety hoe ireo andraikitra ny andraikitry ny Foloalim-ba vakiako tamin'ny gazety dia lasa mihitsy ny eritreritra. Raha ireto zavatra voalaza ny gazety reto tokony ilamina ny firenentsika. Voandroany maraina mihitsy any namaky azy dia hosako raha ireto zany safy hoe tenenina ampandrena ny sainy hoe zao nge ny andraikitray fa izy ara miteraka an'ilay korotana. Raha misy ilay korotana izy ara ny tokony amahaolana any angela izy. Voandroany maraina mihitsy namaky gazety dia nahita mihitsy hoe zao dia hoe tena zao ve ny ainana. Tsisy maharatsy azy fa ozy hoe ampilamina ny sain'ny olona ve namoahana gazety andreo andraikitra marobe navoaka tao reo. Araky ny lalàna mifototra amin'ny fehim-potoana sy ny vokatra azo mandritra ny fotoana nitazomana andraikitra ny fanomezana maro-boninahitra jeneraly. Ekena fa mety misy ny ezaka fa tsy arakaraky ny hamaroan'ireo begalonina ny resaka tsy fandriam-pahalemana mitranga eto Madagasikara amin'izao fotoana izao.
Nasar vela e. Vai lá, tem puta que lá. Toy ireo lalam-pirenena rehetra amin'ny ankapobeny toy ny lalam-pirenena faharoa fahaenina ny fahafito izay tsy hita mazava aloha hatreto izay tenina fanarinana azy dia lasibatra sady ankilabao koa ny lalam-pirenena fahatelo mampitohy Antananarivo sy Anjozorobe. Simba tanteraka ny lalana mampifandray toerana maro ao an-toerana ka mampitondra fahaisana mpitatitra sy ny mponina mifamezivezy. Niditra antsehatra nanamboatra ny ampahan-dalana manodidina ny 10 kilometatra manomboka eto Anosikely ireo mpitatitra tamin'ny lalany kooperativa tao an-toerana sy ny fokon'olona. Satria raha ny tokony ho izy lalam-pirenena zany dia ny ministère des travaux publics ny tompony andraikitra am'izany asa vaventy io kanefa noho le fampitehan'le fananan'le olona le amin'ny fiara dia nisy zay fitarenan'izay dia tsy maintsy mba manao geste moa ny azo lazaina azy fa fantatray tsara ankoho fa ray metatra zany amin'ny lalam-pirenena amina miliara zany hoe tsy ho vitany vahoaka mihitsy zany kanefa tsy maintsy miasa zahay dia izay anton'izay no antony nandraisana ile andraikitra ka somaro manao pimaso zany misarika ny fitondram-panjakana fa efa manao dingana zao ny olona ary vonina ny olona ka noho izany dia antsoina zany zay tompony andraikitra tena tokony ianao antony lalany tony satria raha fahalalana azy isaka mandrotsaka gazoil na lasantsy dia misy lay apahany raisina fanjaisana anjara ho anaovana an'ilay hoe fer na faute d'entretien routier dia nahavita an'izany daholy matoa mandeha amin'ity lalanyity ireo mpitatra ireo faharoa olona mahalopatanty daholy ireo dikan'izany tokony tsy hanao lalana mihitsy zany le olona ranomarina kanefany mamoaka vokatra maro Anjozorobe fototry ny olana nefa ny faratsin-dalana ka mampanano sarotra ny famoaham-bokatra ankoatra ny saran-dalana miakatra ny vidin'ny vokatra ka miteraka fatiantoka ho an'hitan-tsaha izay maro anisa any an-toerana mangany fotsiny ny fampitehan'ny fiara sy ny volalany amin'ny fividianana kojakoja entina ampandehanana izany. Tokony alalaka ny fivezivezen'ny olona sy ny entany araka ny lalam-panorenana mihitsy ary zany nefany somaro ny jaly ny tatsava tia fatra Anjozorobe aty mamoaka ny vokatrany dia rehefa avy eo ihany koa izy tondra ny entana ho an'ny mpanjifa dia lasa sahirana ka dia lasa ny mpanjifa ihany koa zany no mitaty ny vokatra izay ka ny tena mahatonga an'izao fanapahan-kevitra zao zany dia efa mihoatra ny mety loatra le fahorian'le mpitatra satria misy fotoana zao tamin'ny herinandro io hoe efa atosika ny tomobile ny resort tapaka ny plaquette sy ny karazany tsy mateza bitabe zany amin'le piesy na tomobile zany zay miakabidy nefa zay zavatra zay zany no isan'ny zavatra manahirana amin'le izy dia mitaraina zany ny voalohany indrindra reo vahoaka tonga aty aminay moa satria fantatry ny olona hoe iza le isan'ny tompony andraikitra le coopérative dia mitaraina ny olona ny amin'izay lafiny vidin-javatra tsy maintsy miakatra dia famoaham-bokatra nefa rarotiny mpanangom-bokatra ny tatsaha zay ny amin'ny vahoaka manoka afatsy ny frais satria tsy maintsy misy frais ny entana rehefa miakatra amin'ny tomobile satria isan'andro ary indroa na itelo eo dia efa mijanona ny tomobile maninona manamboatra fotaka mandrevo lavaka no mameno lalana rehetra mitombo avy royeny ny fotoana lany eny an-dalana vokatry ny faratsin-dalana manodidina ny ora roa Anjozorobe Antananarivo teo aloha lasa adiny 5 be zao izany amin'izao fotoana izao dia ary misy rano mihitsy zany teto dia tena milentika mihitsy zany ny tomobile ndraindray tena misy mitroka rano dia maty motera mihitsy ny tomobile anatin'ny rano izao izany mba mpifanamboarana ity zany dia mba azo aloha izy zany adiny roa na adiny roa sasany
tamin'ny lalana mbola tsara taloha be zany adiny roa sasany eo tamin'ny lalana ratsy ny teo iny zany adiny efatra mihitsy na adiny dimy mihitsy ara zay vao tonga Tananarivo. Efa nisy ny fiaonana sy ny fitarainana nataon'ireo kooperativa mpitatitra hatramin'ny fotoanan'ny maintany tamin'ny tompon'andraikitra mahefa ny anamboarana ny lalana saingy tsy misy mpiaino izany hatramin'ny androany. Efa miantra amanaina ny fahavoazana ka tsy raviravitanana intsony hoy ny fanazavana. Ny fitarainana eto coopérative zany satria misy fotoana miona any ambony any zahay atson'ny ministeran'ny misahanana ny vatana dia ny transport sy ny toetrandro ny météorologie zany. Defa misy fotoana ao ny solitenan'ny travaux publics defa mandefa an'izay fitatitra zay foana izahay fa hatreto aloha mbola tsy hita zay tena hoe fandraisana ndraiky efa misy lehibe eto amin'ny Analamanga efa nitenenina ny vatana mihitsy keo dia hoe ho atao io kanefa le ho atao io hatreto aloha dia tsy afaka miandry tsosy satria zao fahavaratra hitanareo kamba miara mahitsika fa tena ratsy le lalana dia ngamba nyametrahako azy za tsy miteny hoe ara-dalàna ve fa hoe ara-drariny le hetsika ataonay zany ny amin'izao zavatra zao na tsy tokony ataonay ara dia mizaka tsy fidiny zay tompoko. Tonga teny an-toerana nanome tantsoroka ireo kooperativa sy ny fokon'olona teny an-toerana moa ny solombavam-bahoaka nanjozoro be ahafahana manao ny asa. Dia ny fanampinan'ny mpitatitra zany dia misy vato anosikely atsy manao 50 mètres cube tsika isam-bolana anamboarantsika ty mandrapatonga an'le ataon'ny fanjakana zany. Ao amin'ny alalan'ny siady miaraka amin'ny distrika zany tsika efa mividy kubota zay dia misy bulldozer koa avy eo tsy hoela dia ho ataontsika amin'izay araka mamety azy aloha. Tsy niandry ny fitonam-panjakana tsy andraindraikitra izy ireo fa mafy ary tsy zaka intsony ny fahasahiranana sy ny fatiantoka anteraka izany ka tsy maintsy nanaovana ny asa na dia nandaniana vola antapitrisany aza. Tsy notambazana, tsy voakarama fa fahatsapahantena sy finiavan-drehetra no natambatra na ahafahana nanao ny asa. Efa nazahoana lalana kosa ny fanatanterana izany raha ny fanazavana. Isan'ireo takin'ny orinasa amin'ireo olona mitady asa ny diplôma hoy ny syndicat-ny mpiasa Fisemare any ka mifantoka betsaka amin'izay azona ny diplôma izay ny fiofanana omeny ireo sekoly ambony. Hoy ihany ny sekretera jeneraly ny syndicat Fisemare Mananandro Jean Raphael. Ny traikefa amin'ny asa iandreketana sy ny fafehezana ny asa tia natao anefa no manamarika ny mamatianina na tsy fa tsy vitan'ny diplôma nanana fotsiny. Ny hitako hoe lesika eto Madagasikara tsy mivalide expérience zay zany ny olana fa diplôma aloha zany hoe zany tsika zany manao style-ny francophone fa raha tsika manao style-ny anglophone zany dia mivalide zay hoe expérience zay zany hoe zany le expérience n'le olona no kotiny heveriny avitan'le asa. Etsy ankilany samy jerena avokoa ireo lafiny roa ireo rehefa mitady asa ny olona iray hoy ny mpampiasa. Miankina amin'ny orinasa ny fitsinjarana izany saingy raha orinasa mitady vola tsy mijery fa tsy ny famokarana dia olona efa avarana amin'ilay asa no tadiaviny hoy ny fanazavana. Dia ny société zany arakarak'ilay société fa misy ny société tonga dia mijery tsy mijery an'izay diplômanao any izy fa une fois antaniany zavatra anankiray ianao makasika an'ilay hoe asa ka voafehinao tsara ilay asa dia izay ny tena zavatra tedavina satria aza diny fa resaka famokarana resaka production no tena tedavina amin'ilay olona. Zany anankiray zavatra ngezabe fa misy olona manana diplôma izy fa mbola sahirana izy anatin'ilay asa na ho ampianarana maromaro zay ilay tsy ny hoe orientation carrière dia misy ny hoe orientation diplôma tena be diplôma be ilay olona fa mbola sahirana izy na dia nianarany ara ilay zavatra. Dia ny mbola nampianarana ny tanora dia misy ny atao hoe fizarana asa na ilay hoe stage. Mila mifantoka amin'ny fizarana asa io ny tanora hoy ny fanazavana satria azona traikefa ny fizarana asa ka rehefa tena tafiditra amin'ny sehatry ny asa dia mora kokoa ny mahafeny sehatra idirana. Misy kosa nefa ny orinasa tsy manome vahana ny tanora mandritra ny fizarana asa ka anjara ny tanora no mikaroka. Misy manko zay le izy le teneko hoe mahay aty azo diplôma fotsiny ilay tanora dia na le fizarana asa azy atao tsinotsinona. Dia izay zany sy tena zay ny olana antsika maika te hanao an'ilay soutenance dia te azo an'ilay diplôma dia lasa ohatrany hoe tsy mirarahany amin'ilay fizarana asa fa ataon'ny olona mividy kafe dia lasa mividy kafe. Fa rehefa tena hoe any anatin'iny ianao dia any ianao zany mivelatra anatina traikefa be da be any anatin'ilay orinasa izay anaovanao fizarana asa na hoe stage io dia izay ny ahafahana tena hoe tonga dia fantatry ny orinasa ianao hoe
tena fahavanana zany olona zany rehefa antaniany zavatra anankiray de voavalinao iny fa misy fotoana rehefa ampanaovana ny entretien tsy mahavaly ny ankizy satria tany anatina stage izy tsy ampy misy ihany koa nefa ny orinasa tsy mamevana ny tanora ny anatin'ilay sehatry ny stage de iny koa zany anjarantsika tsirairay avy rehefa tsy nahazo valina tata de aizandray azy zany tokony afahako mivelatra ao anatin'ity zavatra zay nieritreretiko hoe ho atao ity. Ny olona amin'ny maha olona azy ny resahany eo amin'ny lafiny fanabeazany. Samy hafa saingy mifameno ny fanabeazana sy ny fampianarana ary ny fitaizana. Mikendry mahatonga ny olona ho olombanina fanabeazana. Ny olombanina kosa dia mahafantatra sy mahay mandanjalanja ny ataony. Olona manaja ny fiarahamonina misy azy. Miainga ao amin'ny isa-tokantrano ny fanabeazana, ka adidy lehibe ho an'ny ray aman-dreny ahatonga ny zanany ho olombanina. Dia mbola ao am-boka ny zaza, dia efa miainga ny fanabeazana azy. Misy ambaratonga ny fanabeazana. Eo ny fanazarana ny zaza ny fahatsara-toetra. Mialoha ny fahaenina taona ny zaza no ametrahana ny zaza amin'ny toetra fototra tokony ananany. Aorian'izay dia efa miditra eo amin'ny sehatry ny fiarahamonina ny zaza. Ka isan'ny lesoka goavana ny fampidirana sady ny zaza hianatra any an-tsekoly aloha loatra, hoy ny mpampianatra sady mpanabe Ranjatoery. Rehefa tsy tafapetraky ny ray aman-dreny ao anatin'izay le fotoana hoe eo amin'ny fahaterahany hatramin'ny fahadimy na enina taonany eo zay toetra fototra zay, dia misy ny fahasairanana eo amin'ny fiatrehana ny fanabeazana. Ary io no alafiny anankiray mahatonga ny hoe mampiady hevitra ity le fiazakazahana amin'izao fotoana izao hoe mampiana-janaka mbola kely ity hoe roa taona dia fampianarana, roa taona sy tapany dia fampianarana, dia mirereny ray aman-dreny sasany amin'ny hoe kely mahay ny zanany. Fa afaka miteny amin'ny mpahatsorana mihitsy ny tenako hoe anisan'ny antony anankiray mahatonga ny fitombon'ny ditran'ny ankizy amin'izao fotoana izao ny hoe dieny mbola kely loatra ny ankizy dia efa tafasaraka amin'ilay tontolo voajanahary izay tokony ametraka ao amin'ilay toetra fototry ny fahavanonana. Matetika anjakan'ny gaboraraka sy ny fahalalana mandeha any amin'ny tsizy ny fiarahamonina. Manahirana ny fifampiresahana eo amin'ny ray aman-dreny sy ny zanaka rehefa tafiditra ao anatin'izay fiarahamonina izay ny zanaka. Tsy izay ihany fa ny tontolo manodidina antsika dia tontolo tsy mamevahana ny fifampiresahana sy ny fifampiainona fa mibirioka any amin'ny fananganana ady. Tsy misy afa-tsy ny fiverenana ny fototra ny vahaolana ho hiatrany Ranjatoery. Ny fametrahana ny tsirairay amin'ny toerany araka ny asina maha-izy azy izay fototra ny fanabeazana ao an-tokantrano ny tsara apetraka. Tsy misy afa-tsy ny hoe fiverenana any amin'ny fototra. Dia iny n'izay fiverenana any amin'ny fototra izay, izany hoe ny fametrahana ny tsirairay amin'ny toerany araka ny hasina maha-izy azy ao anatin'ilay fianakaviana. Izany hoe ilay tena fototry ny fanabeazana mihitsy dia ny ray aman-dreny sy ireo zanaka naterany zany na ny taizany. Ny ray aman-dreny apetraka ny zanaka amin'ny toerana maharay aman-dreny azy, ary ny ray aman-dreny hametraka ny zanaka amin'ny toerana mahazanaka azy, ary dia samy hitandrina tsara n'izay hasina sy adidy tandrify ny tsiraray avy. Ny ray aman-dreny manao ny adidiny amin'ny fitarihan-dalana amin'ny mpahendrena, amin'ny mpitiavana ny zanany, ary ny zanany dia tokony hiaino amin'ny mpitiavana, amin'ny mpanetretena ihany koa izany fitarihan-dalana avy amin'ny ray aman-dreny izany. Ny zanaka tiana tsy tsitsiana rotsakazo, ary raha ny kapoka ny nahendry dia ny omby no efa endry. Hevitra roa mifanohitra ireo, kanefa fampiasa amin'ny andavanandro saingy mitaky fandanjalanjana. Misy fotoana ny fikapohana ny zaza, fananarana ny tokony bahana eo amin'ny ray aman-dreny sy ny zanaka. Anjaran'ny ray aman-dreny manoro ny lalana tokony alehan'ny zanaka. Ny tena hevitry ny teny eto dia famaizana fa ny tsinan'ny zanaka no atao, ka anjaran'ny ray aman-dreny mamantatra ny toetra ny zanany. Ankehitriny ihany koa dia efa misy ny lalàna amin'ny fandrarana ny fikapohana atao amin'ny zanaka. Hita ho mampivoana ny sain'ny zanaka izany ho hiatrany ny fanamafisana. Amin'izao fotoana izao moa misy zavatra tailana ihany ny amin'ilay hoe voarara noho ny fanajana ny zonon'ny ankizy, ny hoe tsy azo atao tsony ny mikapoka ny ankizy na any an-tsekoly naiza naiza. Mampivoana ny sain'ny zatovy ihany zany indraindray satria lasa tahaka ny mamevahana azy anao zavatra tafa ohatra hoe tsy afaka anao inona amiko tsony reto olonreto dia ataoko amin'izay itiavako azy. Zay no lazaiko hoe rehefa tsy mipetraka
na tsy apetraka mitoerana mamendrika azy ny tsiraray ao anatin'ny ankonana de tonga zany fisainana tailana izany ary de fitsorontanana no misy. Miovarakaraky ny vampitoana ny fanabeazana eo amin'ny ray aman-dreny sy ny zanaka kanefa na izany aza tokony ampiarina trano ny fanajana ny asina mahazanaka sy ray aman-dreny ao atokantrano. Mila mafisina ny fifampiainona mba hampirindra ny tokantrano ho iatrano ny fanazavana. Tany amin'ny 20 kilometatra andrefana somary atsimo andrefany Tampolo ampanino nisy ny foibeny Ande tamin'ny 3 ora tolakandro teo. Forte tempête tropicale hatrany sokajy misy azy ka 10 kilometatra isan'ora ny rivotra miaraka aminy izay arahina tafiotra 5 kilometatra isan'ora manakaiky ny foibeny. Nikisaka ny antsinanana somary antsimo antsinanana izy ka naafaka 13 kilometatra isan'ora. Mbola mitoetra trany ny herijika itombony hery ho lasa rivo-doza mahery na cyclone tropical ato anatin'ny 420 ora. Tombanana ivoatra miadana any amin'ny latsaky ny 10 kilometatra miala ny morontsiraka ity rivo-doza ity manomboka ny Wal. Goavana ny velarany ka ahina ho voakasiky ny tafiotra mahery ny 90 kilometatra isan'ora ny distrika rehetra amin'ny morontsiraky ny faritra atsimo andrefany nosy. Ikija ny Rotsakorana 20 hatramin'ny 400 milimetatra isaky ny 420 ora hatramin'ny sabotsy izao ka ahina ny tondra-drano ny fiakaran'ny renirano sy ny fiotsahan'ny tany amin'ireo toerana marefo. Manoloana izany dia nahazo filazana loza amin'ny tatao miloko mena i Toliara voalohany sy faharoa, Ampani, Beloa ary Tsiombe. Loza manambana miloko mavo, faritra Anosy, Betioky, Atsimo, Benenitra, Bekily ary Ambovombe. Entana hatrany ireo mpampiasa ranomasina manomboka eo Besalampy hatrany Vangaindrano mba tsy handrika mandra-pahalasa ny loza. Manentana ny rehetra anaraka mandrakariva, ny toromarika omeny manampahefa isan'ny tonkony moa ny sampandrarapa mantatra ny toetry ny andro. Nanambarany tao amin'ny tranokala ofisialy ny Federasionn'ny Baolina Kitra ao Ghana androany 7 febroary fa ho tanterahana any Maroc ny lalao andro fahaenina tafiditra amin'ny fifanitsanana amin'ny fiadina ny tompon-daka eran-tany 420 izay fanandrinany amin'ny Madagasikara ny alatsinainy 4 martsa ho avy izao. Lalao izay tokony ho tanterahina eto Antananarivo ao amin'ny kianja Bare Mahamasina saingy tsy mbola nahazo fankatoavana na homologation avy amin'ny CAF ny kianja Barea raha ny filazan'ny Federasionna avy ao Ghana. Raha ny lalàna ny CAF 70 andro melony lalao no ankatoavana ny kianja. Hatreto mbola tsy nisy ny fanambarana ofisialy navoaka ny Federasionna Malagasy ny Baolina Kitra na ny FMF makasika ity vaovao ity na ny teo anivony ny Ministera ny Tanora sy ny Fanatanjahantena Malagasy aza dia tsy nandrenesam-baovao. Marina fa amin'ny andro fahadimy dia Centrafrika no andrayan'ny Madagasikara amin'ny lalao izay ho tanterahina. Laharana fahatelo ao amin'ny vondrona misy antsika isika ary manana isa 7. Ratoka Comore sy Ghana no mitarika izay samy manana isa 5 avy. Ny voalohany isam-bondrona no tafita mivantana amin'ny lalao eran-tany 420 ho tanterahina any États-Unis, Meksika sy Kanada. Misaona ny tontolo ny zavakanto ankehitriny. Nodimandry teo amin'ny faraiky amin'ny 20 taona ny omaly alarobia tany Kanada i Dave Rabarauna isan'ireo nandrafitra ny tarika Le Surf, tarika nanana ny naizy azy ary voalohany nitondra avy ny anaram-pirenena tamin'ny sehatra iraisam-pirenena. Solista teo anivon'ny tarika Le Surf antenany ary isan'ny hira nafantarana azy ni Le Printemps sur la colline sy ni Les hommes n'auront plus de peur. Isan'ireo nanorina ny tarika Le Surf ihany koa i Dave Rabarauna. Enina mianadahy izy ireo no mpikambana tao amin'ny tarika
ka ny rovavy tamin'izy ireo dia efa nodimandry ary izao indray dia lasa hidavy rabarona. Ny taona 2024 no nandray ny mari-boninahitra commandeur de l'ordre des arts, de lettres et de la culture tao amin'ny mahasoivon'ny Madagasikara ny Paris sy ny tenany ho fankasitrahana azy tamin'ny fampiroboroboana ny mozika sy ny fanandratana ny voninahim-pirenena. Ny fianakaviam-ben'ny MPS dia miombina lahelo amin'izao fahalasana izao. Afaka tapabolana eo dia ivoaka ny Trump Gold Card, adika tsotsotra hoe karatra volamena, azon'ireo mpanefoefo mifindra monina sy mampiasa volana Etazonia. Toy ny karatra maitso izay mamela ireo mpifindra monina norom-pinenana maro ao Etazonia io karatra volamena io, ka manodidina ny 5 tapitrisa $5 ny vidiny raha ny fanazavana. Tsy manafoana ny fandaharana asa fifindra-monina ho an'ireo mpampiasa vola, mihoatra ny $20 ny Etazonia ity karatra volamena ity. Ireo mpanefoefo sady manam-pahefana Rosianina no tena tarigetra azo ity karatra ity. Raha ny fanazavana manko dia ampiasa vola, andohetra ary ampiasa olona maro any Etazonia ireo sokajina mpandraraha ireo izay misafidy ny anorim-pinenana any Etazonia ary lalana mety azona ny zom-pirenena Amerikanina izany. Foana kosa ny fandaharana asa azony ireo mampiasa vola visa EB5. Mikasika ny fifindra-monina izay ihany moa dia fantatra fa olona 5,500 alina tamin'ireo kandida 7 tapitrisa maneran-tany no nahazo ilay green card, visa azona mifindra-monina ny Etazonia ho an'ity taona ity.